Ankoatra ny filoham-pirenena moa dia anisany nandray anjara fitenenana ihany koa ny filohana andrim-panjakana nandritra ity lanonana fiara-panatratry ny taona teny Iavolo ity, ka ao anatin'izany prime ministra sy ny filohany antenimieram-pirenena. Ny firaisankina no antoka ho an'ny fampandrosoana hoe filohan'ny antenimieram-pirenena Jean-Marc Sarakoutimamonjy manohana fanatanterahana ny fampihavanam-pirenena ny antenimieram-pirenena. Namela hiry firy amin'ny vahoaka malagasy ny Kristy Mitona izay nahazo ny firenena hoy ny filohan'ny antenimieram-pirenena Jean-Marc Sarakoutimamonjy. Miantso ny tokony hamahana ny fahasahiranam-bahoaka hatrany ny tenany. Toana maro no niainantsika tanaty krizy. Lafin-javatra maro teto amin'ny fiainam-pirenena no ahitana fikorontana. Noho ny hiry firy efa miatra ny taolana mihitsy dia atao mianana fahagagana ny vahoaka rehefa tafapetra karaka ny tokony ho izy ny fitondrana ara-dalàna. Entaetam-bahoaka ny ahitany fiatsaran'ny fiainana andavanandro, faniriny ny handro fahalemana, mahamaika azy ny hahazo antoka ny fiahina azy amin'ny fahasalamana fampianaran-jana, mahagodina azy ny hananany fahamarinan-toerana eo amin'ny asa fiariny ivelomana. Tsy hanomezantsiny ny vahoaka zany satria tsy aloalika intsony ranombary fa efa mandifotr' olona. Miara-manaiky isika fa maika avokoa ny zava-drehetra, fa ny ombo mamaky vala, ny talety may, ny ala forehitra, ny rano miakatra, maro ny loza manatamby eo anatrehana mbi amin'ny antsony taolo hoe ny antsantsa miandro seranana, ny songombo miandro vavahady, eo koa ireo fikitsa mampiadengely ny tsingana maniry ny ainy ombo faty sy ny voalavo sady mamotika ny eny an-tsara no manavalaka ny any an-tanàna. Taorian'ny fitanisana ny zava-bita dia nilaza ny prime ministra docteur Cour Roger fa vonina andray fepetra ho fanatsarana ny fiainam-bahoaka. Tsy nomorona ny manao raha, misy ny olana samihafa no sedray manandritra ny fanatanterahana ny asa ka mety tsy nahatonga lavatra izany, kanefa afaka matoky ianao ndre matoa filoha fa vonona hatrany tenany andray ny fipetra rehetra ilaina ho an'ny fanatsarana. Nahatratra valonjato sy arivo ny vahinina saina nanatrika ny lanonana teto amin'ny lapany avolo, lanonana izay natrehana hery velona rehetra eto amin'ny firenena. Anisany nanatrika ny lanonana ny filoham-panjakana teo aloha ny amiraly Didiera Tsiraka, Mariky Ravalomanana, ny filoham-piangonana efatra ary Masoivovahiny miasa simonina eto amintsika.